Inna to no gamse. Chemti from Lok Tepi. Hop baby, manul channel. Université GSI Master Antananarivo vous propose ses filières. Manul channel Nivovo. Clasi tub kfavi, ampifalina e chan nu oitstiana ni tu ca chan nou amzau atacariva izau tu masu injeto nataniv tu nataniv fampala lambavau hatir na chan ianco ni araba wanau hasena panazana injeari nou anaraka izau fampala lambavau izau hacham ni farani ni tui anjuan ni fifampresana te wamni sulumbavambauka siro promarche wanivu ni anteni rapirenen ni famp Ni fampiresahana izy ireo tao anatin'izany ny endriky ny fiaraha-miasa mahakasika ny torolalana izay efa tamin'ny taona 1920 fanampanazavana. Ny anteny mirapirenena no mandany politika mpanjakana tolotry ny fanjakana. Anjaran'ny parlementa kosa no manombana izany raha mamatoko ny olan'ny vahoaka ifotony izay politika mpanjakana izay raha ny fanazavana. Manana anjara andraikitra lehibe foana ireo solombavam-bahoaka noho izany na mialoha sy mandritra ny fandaniana ny politika mpanjakana. Eny fa na efa vita aza dia mbola andraikitra izy ireo ny manao ny tatitra mba hahafahana manatsara ny ho avy. Araka ny fanazavana altrany. Tao anatiny io zany ny fampiasana hoe ohatraohatrany ny endriky ny fiaraha-miasa satria misy gidy efa niarahana ianao a tamin'ny tena lasa na tamin'ny 2019 tamin'ny mandafarana io zany tena marina dia io zany ny fampiasana hoe ohatraohatrany ahoana ny tokony ataon'ny assemblée nationale sy ny tokony ataon'ny cour des comptes ao anatin'izay fiaraha-miasa zay. Mazava be ilay izy fa ny assemblée nationale no mandany ny politika mpanjakana tolotry ny fanjakana. Rehefa avy eo a ny exécutife ny manateraka an'izany a dia anjaran'ilay parlementa zany no manomba anazy hoe na maty koa ny olan'ny fiarahamonina ny olan'ny vahoaka ny fotony ve ilay politika ary nisitraka an'izany daholo ve ny vahoaka malagasy manerana anizy. Zay ngamba izy resaka fitompiana dia ndraisan'ireo zany hoe alohany andanyny politika mpanjakana ny député tokony manadia tsara. Mandritra ny fanatanterahana politika mpanjakana ny député tokony mijery akaiky ary rehefa tapitra ny politika dia mandeha ny fanombanana mahafahantsika makandesona sy manatsara ny mahavoavahotra. Ny eo anivony anteny mirapirenena moa no iantefan'ny tatitra bebe maso isataona raha ny fanazavana ka amin'ny 5/20 ny volana novambra 2020 avy izao no anaovan'ny cour de compte izany ao Anosy. Tsy mazava ny antony mbola tokony ampijaly jiro ny vahoaka ankehitriny raha tena mandeha amin'ny lalana tokony ho izy ny lela vola amina miliara maro izay atolotry ny fitondram-panjakana ny jirama isan'andro hoentina hamahana izany olana izany raha nambaran'ny filoha-lefitry ny antenin'ny rapirenena Augustin Andriamananoro. Fanadihadiana Rojo Rakotomiarana sy Mamira Samoely. Manoloana ny trangana fahatapanjiro izay isan'ny tena mampitaraina ny mponina ankehitriny dia nanambarany solombavam-bahoaka ny boribory tany voalohany Augustin Andriamananoro fa maro ny ezaka efa nataony ny fitondram-panjakana manoloana izany isan'izany ny fanomezana lela vola amatapitra isan'ny maro ny eo anivon'ny orinasa jirama izay tsy tokony ahitana fahatapahany herinaratra intsony. Ny mahagaga nefa hoy ity solombavam-bahoaka ity dia ny fitombony izany fahatapahan-jiro lava reny izany indrindra amin'izao akatoky ny fifidianana izao. Tsy afenina aloha fa io a tongobaky vaky io sady marary ny mahamenatra satria ninninona izay toko hoe vaaolana efa nizany fitondram-panjakana naroso ary voalohany amin'ireny tena miaty fo mihitsy ny filoham-pirenena amin'ny fikatsaham-bahaolana etsero novaina daholo hatramin'ny mpitatana taonanatsoina hatramin'ny zanak' israely aho izy ny fitenenana izay a mbola io ny zava-misy ankehitriny marary ny vaaolana satria ny fatapahan-jio ny tsy fisinydrano a mbola olany fotsy nanefa natao ary reny karazana toko hoe vahaolana vonjomaika satria tsy tokony hitatitra rano zany tsika fa tsy manana safidytsika tsy maintsy manao an'izay io satria aina ny rano ny filoham-pirenena mihitsy naniraka ny mpikambana governemanta sy iza mitady vahaolana itsika fa ny vahaolana maharitra zay zavatra zay a tsy ho vitatsika ao anatin'ny fotoana folo koa tsy afaka efa mitaka ihany koa tsika mpinondrano mandehadekaleka ao anatin'ny maitanytsika zao tsy ampy zany ny famokarana angovo raha ny angovo azavoarana tsy atsika eto dia mionotsika amin'ireo
fitenizareo hoe angovo termika, izany hoe tsy maintsy mampiasa ny solika tsika sinsisinsisa izay fantatsika koa ny olana amin'izay voalohany na ny alafisan'ny solika ny tsy fisiny indrindra tsy fafinytsy fampiny ny angovo zay vokarina miainga mandro feza mihitsy zany zavatra zany miteraka olana zany. Efa misy ny tetika asa hoe anao tsika parka solaira etsero eny nahito amin'ny Antananarivo arany ny any Taosy ny any eny amin'ny distrika maro fa manerana Madagasikara marary marary mponiny io. Tokony sokafana ny fanadihadiana mazava ahalalana ny lalan'ny volabe atapitrisany maro izay atolotry ny fitondram-panjakana sy ny antony mazava miteraka izay fahatapahanjiro lava izay ho hiatrany ity solombavam-bahoaka ny boriboritany voalohany ity. Ary zaho koa mahita fa ohatrany alaim-panahy iteny hoe sao mba misy koa ao anatinatiny ao tompona ndraiky vitsivitsiny mety tsy miray fona ny fitondram-panjakana izy fa aoka tsy anaovana sanatriny zany atao takarinaina anaovana sabotage anao ny vahoaka volana napetraka ny filoham-pirenena ho amin'ny jirama fidianany solika raha tena ampiasaina amin'ny tena tokony ho izy ny tena aminareo a tokony tsy misy tsony delestage fa maninona mbola tapaka ny jiro makaiza zany io volana napetraka ny solika io fa rehefa tsytsika malagasy mihitsy koa no mahatsapa-tena hoe aha ny vahoaka malagasy ny atefeny ty iraky ty fa tsy hoe za tsy miray fo amin'ny mpitondra fanjakana ankehitriny de ataoko zay fomba rehetra mba hiapirehatra ny hafa diso fomba fijerintsika ary diso lalantsika metrehetra amin'izany fitondram-panjakana ny tena ataoko hoe ho tombondatoka samyrery amin'izao fahatrana sy fahorombahoaka zao hoe isika ve ndeha ametsiny hoe satria ny fampitehan'ny tontolo iainana ny ala sy ny sisany mahatonga ny rano tsy izy tsony isika ve ifanometsiny etseroa hoe diso ny fampiarana ny politika mpanjakanaka efa hatramy taona ataoko hoe tsy voandroany no ny ainatsika ny delestage fa ny mahavarinda izao alaim-panahy iteny akatoko ny fifidianantsika zao miamafy zany delestage zany na de efa mipetraka aza ve no tady fitsitsam-baolanytsika ao anatin'ny tanjany tanteraka eto Antananarivo sika miaina misy tapaka adin'ny efatra adin'ny enina nefany a raha ny hoe angovo zay napetraka na topitegna hoe ny vola napetraka ny filoham-pirenena isan'andro zatsy ameny taremarika amin'ny teny aminareo a miliard ndresaketo de makaiza zany sa ty ametraka hoe sokafo ny fanadiadiana samia ho hitany avany eo. Nolazainy ity filolefitry ny anteny mirapirenena no sady solombavam-bahoaka ny boriboritany voalohany ity ihany koa fa efa ao anaty fikaroana vaaolana maharitra ny fitondram-panjakana amin'izao fotoana izao. Mahakasika izay resaka fahatapahanjiro izay hiatrany anisan'ny toerana azo lazaina familama ny ao Faradofay raha ny eo amin'ny resaka fahatapahanjiro sy rano no jerena sy izay ihany fa io ihany koa ny lafiny fizahantany araka ny fanazavana netinyity solombavam-bahoaka ny Madagasikara ity. Ao Faradofay irery ihany ny toerana tsy misy fahatapahanjiro eto Madagasikara araka nambarany solombavam-bahoaka ny taolanaro noho izy ireo mampiasa angovo azo avy amin'ny herin'ny masoandro ao ihany koa ny angovo azo avy amin'ny herin'ny rivotra izay vinaina ho ampiasaina manomboka amin'ny taona 50 sy 20 manana ambiny betsaka amin'ny angovo araka izany ao an-toerana ny vidinjiro kosa nefa lafo de lafo tsy mifanaraka amin'ny zava-misy. Fa Faradofay dia tsy mba manana zany olana delestage zany satria inona ny antony a fa tsika dia manana ny panneau solaire parka solaira inanina sady manana ihany koa ny parka eolien zany hoe manana hatrany amin'ny 14600 eo eo tsika ny panneau solaire ao Faradofay zany a izay efa miodiny izy io a nanomboka tamin'ny taona 20 sy 20 ary zao koa tsika zany a dia manana manangana koa zany a parka eolien izay misy eo amin'ny 19 turbine izy io a ary izy io zany a dia vinavinaina iodina amin'ny taona 5 amby 20 zany hoe atsoaty zany a dia hanana 32 megawatt ny tapitanana ny Faradofay
nefa itsika zany a tsy mahalany afa tsy 2.5 megawatt ny tanàna ny Fort Dauphin. Izany hoe manana ambimbava be dia be ny tapitanàna ny Fort Dauphin. Zava-dehibe izay. Zava-dehibe satria ny orinasa kia mem no mamatsy amin'izany. Ary izay mihitsy ny mahatonga ny olana mahatonga ny olona somary mitaraina satria lafo ny vidinjivo mbola lafo ohatrany etỳ Antananarivo. Nefa izay a manana herinaratra avy amin'ny masoandro, manana ihany koa avy amin'ny rivotra. Ary izay no entinay ka misy le ministra mba hijerena hoe ahoana anilana io vidinjiro io. Anisan'ny nosindriny ihany koa ny mahakasika ny seranatsambo Eoala, izay seranatsambo anisan'ny lehibe eto Madagasikara sy ny parka Eoala ary ny sehatry ny fizahantany izay azotrandrahana na ho an'ny mpampiasa volana ny mpandraharà izay hanangana orinasa any an-toerana. Io Port Eoala io dia anisan'ny seranatsambo ngeza ihany koa ao ary izy koa izany a misy ny atao hoe parka Eoala. Io parka Eoala io dia manana toerana manodidina eo amin'ny 400 hektara. Izay azotsika tsandrahana tsara izy io a destine amina investisseur ho an'ny mpandraharaha izay ampiasa volany. Raha ny eto Antananarivo manokana nefa no jerena dia mifanohitra tanteraka amin'ny zava-misy ao Fara Dauphin satria tsy misy izay tsy mitaraina amin'ny resaka fahatapahan-jiro sy rano. Azo lazaina fa toerana milamina sy manana ny maha izy azy ny ao Fara Dauphin, araka izany no izy tsy ahitana fahatapahan-jiro. Fa manoloana ny resaka famindrana ny Maison de la Vanille aty Antananarivo dia naneho ny heviny mahakasika izany ny solombavam-bahoaka Antala. Fanadihadiana Rojo Rakotomiarana sy Mamy Rasamoely hatrany. Mahakasika ny fanapaha-kevitra amin'ny famindrana ny Maison de la Vanille aty Antananarivo dia nangataka ny solombavam-bahoaka Antala amin'ny tsy anafoanana izany Maison de la Vanille any Antala izany. Nambarany fa niezaka ny fampiresaka tamin'ny tompon'andraikitra ny tenany ary tapaka nandritra izany fotoana izany hoy ny solombavam-bahoaka fa tsy asorina ny Maison de la Vanille Antala fa ho ampivadiana amin'ny eto Antananarivo. Nolazainy ihany koa fa mahatsara ny resaka vanille izany satria mampivelatra ny tontolon'ny lavanila eto Madagasikara. Nambarany solombavam-bahoaka Antala ity ihany koa fa tsara ny vokatry ny lavanila tamin'ity taom-pamokarana manaraka ity. Ny obaoba ny vahoaka ny Antala vantsoantso moa ny tenanay ampivoriana aty hoe aiza mariny ny zava-misy hozy ny vahoaka. Dia ny ezaka moa zany fandray amin'ny tompony araikitry jiaby satria ny filoham-pirenena tonga tany Antalaha nametraka ny vato fejo hoe atao eto Antalaha ny Maison de la Vanille. Zegny ny zava-misy tany. Dia taitra amin'izay ny vahoaka hoe fa atao Antananarivo. Dia maniezaka moa zahay ny fandray amin'ny tompony araikitry isan-karazana araka ny vaovao nambarin'izay tompony araikitry taminazany mahasolombavam-bahoaka Antala za hoe tsy esorona ilay Antala fô fanampiny. Zegny hoe ilay olona tsy tonga any Antala zany mba mahita ilay Antananarivo mahaiza mari ny fandehan'ny raharahan'ny lavanille zany mba mahafantatra. Zegny hoe ataony Antalaha, ataony aty Antananarivo zany mba ankalazana bebe kokoa fahaizan'olo bebe kokoa mikasika ny raharaha lavanille. Zegny ny zavatra azoko fagnazavagna, tsy misy zegny koa nambariko ny vahoaka zegny araka ny fagnazavagna zay tonga ampelatagnanahy. Nilaza ny solombavam-bahoaka Antala fa isany misedra olana amin'ny fahatapahan-jiro sy rano ihany koa ny any Antala ary nandroso sosikevitra mahakasika izany ny tenany mba hoentina anatsarana ny sehatry ny jiro sy rano. Rary noho izy raha hijerevana vahaolana manokana ny resaka rano satria fototra ivelomany vahoaka izany. Rano zany mino za fô tsy eto Antananarivo ihany ny problème. Any amin'ny Antala tegna agnisan'ny problème maventy be. Za mahita zany a raha ohatra amin'ny ino ma ty misy projet jiro zay bakagny olaity agnarany igny teto ambanivolo jiaby hitako tetikasanjare mety be iny lay mamety azy apetraka zay ny panneau solaire be de be ampiaranjare batterie ka tokony ohatranyigny koa zegny le atao magnerana Madagasikara mba hialagna amin'ny carburant lava mandeha lava i. De raha ny problèmena jiro zany agnisan'ny misy olona be Antala efa misy fotodrafitrasa be de be fa
mbola mbila fagnampiny matozy mbola tapatapaka zegny le famatsiana dikany zegny mbola ilagna zegny le ary programme ny filoham-pirenena amizao moa hitantsika mety be zegny mikaroko agnisan'ny fikaroagna laharam-pahamehagna amin'ny fitondram-panjakana zany fikarakarana fampandrosoagna ny mpamatsy vôla zay tonga amintsika eto Madagasikara andeha hamaha ola mikasiky ny jiro indrindraindrindra. Ny rano koa moa taka izany rariny tokoa raha miditry lalindany ny fitondram-panjakagna miresaka rano fô igny ny fotom-piainany zanak'olombelona zany ny rano. Raha sahiragna rano antsika de tsy velona mihitsy ka. Tsy ny eto Antananarivo ihany arak'izany no ahitana olona nijiro sy rano raha araka ny nambarany ity solombavam-bahoaka ity ankoatra n'izany ihany koa dia nahitana fiakarana izay tahapamokarana ny lavanila izay raha hojerena manokana ny any Antalàha. Université GSI Master Antananarivo vous propose ses filières Management des affaires, Droit et relations internationales, Multimédia et communication journalisme, Bâtiments et travaux publics et Informatique de gestion. Université agréée par l'État, Diplôme DTS, arrêté 10-132/2018, METFP, Licence, arrêté 36-831/2013, Mésupres, Master, arrêté 00-013/2024, Mésupres. Conditions d'admission, test de niveau, contact 034-60-543-90. Tena mbola hafa ihany ny fiara vita loko tsara, miverina ny hatsarany ary vao maika mipikery. El Mohandes, kalitao egyptiana, manaraka ny fenitra iraisam-pirenena. Loko mangirana sady mateza. Mahazaka ny fiovan'ny toetr'andro. El Mohandes, mety ho an'ny karazana fiara rehetra ary miantoka ny hatsarany. El Mohandes, hitanao eny mpivarotra rehetra mahazatra anao. Inona nataonao famise? Kosa ray. Tsy amin'ity fa mileoko tety. Azafady, ino no tena mety amin'ilay zanako satria tsy mahamasaka hoditra? Tiary tompoko dia misaotra betsaka. Misaotra betsaka? Tiary, saotra. Manaraka indray. Anao kosa anankiroa. Kosa anankiroa? Tsy ino ka, ataovy amin'ilay aoko. Ino tena mety amin'izany jeunesse satria tsy mahatsapa mandona. Tiara, misaotra. Misaotra. Hap baby, lay kosy tena mety amin'ny zanakao. Iray volana hiatra trano. Ny kommune Antananarivo renivohitra dia mampafantatra antsika fa hisy ny fanenan-kevitra faobe IFPB na ny impôt foncier sur les propriétés bâties ho an' Antananarivo renivohitra izay ho atao ny 7 oktobra hatramin'ny 7 novambra 2024 koa manantona azy ireo toerana voatokana ho amin'izany. Ny kommune Antananarivo renivohitra dia miasa ho anao, anampy anao amin'ny fanambaran-kevitra, anamora ny fandoavana izany. Lafy mavao fa mihitsy kosa indray, ny ministeran'ny fitsarana dia manambara fa tsy marina ary sandoka ny fampafantarana izay miparitaka ao amin'ny tambazotra Facebook milaza fa hisy ny fandraisana mpiasam-panjakana amin'ny volana novambra 2024 ary mitaky ny fametrahana petrabola any amin'ny banky na any amin'ny compte mobile monnaie. Efa noraisina ny fepetra rehetra araka ny lalàna isamborana sy anenjehana ireo tompona antoka amin'izao fisandohana izao. Faly miarabantsika rehetra. Mpiaraka teny amin'ny tambazotra Tserasera, réseaux sociaux, omaly. Nisy voalaza ny fanambarana avy any amin'ny ministeran'ny asam-panjakana sy ministeran'ny asa fa hisy fandraisana mpiasa sy concours magistrat sy greffier atao amin'ny ministeran'ny fitsarana ny volana novambra 2024. Tonga dia lazaina marindrano eto fa diso izany fanambarana izany. Tokony ho mailo isika rehetrarehetra fa rehefa misy fandraisana mpiasa na misy concours na mpitsara na mpirakitrara atao ministeran'ny fitsarana dia ministeran'ny fitsarana no voalohany indrindra mamoaka ny filazam-baovao momba izany vaovao izany. Ka tonga dia teneniko marindrano zany fa diso iny fanambarana iny ka tsy tokony hisy taitaitra mahakasika ny fanambarana io zany. Horaisina moa ny fepetra momba ny olona izay mety nafanina izany loza izany. Misaotra tompoko. Nanatanteraka fitsidihana tao amin'ny orinasa Ambatovia niraka avy amin'ny fitondram-panjakana malagasy
notarian ministru ni arena Kibuntani, Rakoto Malala, Erindrainy Olivier, sini delegaciona ni arakatam ni Sabotsy Teo. Irakan fototra tamin'ny fijerena Imaso, ni zava-misy any an-toerana, atao arin'ny trangana azo ity orinasa ity, ka nampiato ny famokarana tao anatin'ny iray volana mahery. Hiverina iodina sy hamokatra ny orinasa Ambatovita orin'ny fampiatoana iray volana mahery noho ny fahasimbana ny tranga tamin'ny ampany amin'ny fantsomby mitondra ny ankoratany hamokarana nikel sy kobalt ny ainga avy any amin'ny toeram-pitrandrana tao Moramanga ny azo ny ozinina fandinana Antomasina. Nisy ny fanamboarana sy fanamarinana ary ny andrana teknika samihafa ka izao hiverina hamokatra izao. Nidina anjery fotony tany an-toerana ny delegasion'ny fanjakana Antaria ministry ny arena Bontany ny Sabotsy Iteo izay niainga teo Moramanga ny angany akoratany ary nanompoka nafanaina araka izany ireo fitaovana tao Tomasina mba hovonina andray sy hanodina ireo akoratany ireo. Ny alatsinainy izany hoe omaly no tonga tany amin'ny ozina Tomasina izany ka nahafahana nanompoka indray ny famokarana. Nambarany ministry ny arena Kibontany Herindraina Olivier Rakoto Malala fa orinasa misehatra mivantana fampiroboroboana ny toekarena malagasy ny orinasa Ambatovy izay miantoka ny manodidina ny 300 ny fanondranana tao Madagasikara amin'ny alalan'ny fanondranana nikel sy kobalt. Ihany koa moa izany no menana Ambatovy amin'ny hoe orinasa goavana indrindra eto Madagasikara ary misy fetrakany mivantana ny zavatra misy amin'ny Ambatovy amin'ny toekarena eto Madagasikara dia mba hahafahanareo izany hoe manao faraisiaingana amin'izay hoe ena ny fampiroboroana amin'ny izy izay manoloana izay koa dia ezaka ny fandentanana amin'ny Ambatovy araka nylazany hoe misy fitrakina fitrapirenena ny zavatra mahazo nareo amin'ny reny amin'izay ay fahangezanareo izay dia manome tokony fifanovezan-tanana fitina fandratana amin'izay hoe fampandrosoana ny azy izay na izany anaty izany koa nefany a dia ny araka ny voalazanareo teo roapolo sy roanjato kilometatra ny alavan'ny pipeline mandehananareo fatonga aty zava-dehibe na dia maika tsika de hoe handroso a dia sorana ny fijerinareo manokana ny karamonina ny tontolo iainana satria misy olona maro misy zavatra maro an-tanosoroanjato kilometatra dia izay angamba no manamarina ny hoe ray volana mbola jerena daholo mba tsisiny izay olana resaka fitomberana sy ny sécurité ihany dia nakeo ary izay hoe tomaro zay mba hahafahanareo miovana farakzay azanyo fitsinjovana ireo mpiara-miasa fa indrindra ny lafin'ny toekarena no imasony ny orinasa hikatsahana vahaolana ao anatin'ny foezaka sy lavitrezaka raha nambarany Serge Andrianevo Ravelona talemisahana ny fifandraisana amin'ny fitondram-panjakana sy ny serasera ny orinasa Ambatovy. Fa nanitran'ny herintaona angamba izay a mety tongana be mihitsy ny vidin'ny nikel sy kobalta teo amin'ny tsena iraisam-pirenena izay a anisan'ny eo amin'ny 20 eo angamba zao ny orinasa maneran-tany sehatra amin'ny resaka nikel no mikatona fa Ambatovy kosa nampian'ireo tompom-bola moa izany dia mbola nanohy ihany a amokatra nikel sy kobalta eto Madagasikara mba fitsinjovana voalohany indrindra aloha ireo mpiara-miasa rehetrarehetra fa araka ny tenin'ny monsieur le ministre teo koa hitsinjovana koa ny toekarena eto Madagasikara. Marina moa fa tsy ny orinasa Ambatovy irery ihany no misitraka tombontsoa avy amin'ny famokarana nikel sy kobalt eto Madagasikara fa anisany manampy mivantana ny toekarem-pirenena sy ny mponina ny fiodinana ity orinasa misehatra amin'ny arena Kibontany ity. Manatanteraka atrikasa ho fanamafisana ny fahaiza-manao eo amin'ny lafin'ny serasera ny mpiasan'ny ministera ny fampianarana ambony sy ny fikaroana ara-tsiansa miaraka amin'ireo ratsamangaikany nentina anatsarana ny serasera na anatiny na ivelany hifanaraka amin'ny filana sy takin'ny fivoarana izay arahana amin'ny telma sy AUF androany sy rabitso.
Ny fifandraisana na anatiny na ivelany dia mitana anjara toerana lehibe amin'ny fampandehanana ny fikambanana rehetra entina hampandrosoana. Nametraka ho zava-dehibe izany resaka serasera izany ministera amin'ny fampianarana ambony sy ny fikaroana ara-tsiansa miaraka amin'ireo ratsa mangakany ahitana ireo hivotoeram-pikaroana nasionaly ny oniversite ny ST ka nisy ny atrikasa fanamafisana ny fahaiza-manao ny ireo mpiatsehatra eo amin'ny lafin'ny serasera eo amin'ny tontolo izay fifandraisana izay mba hazoana fahaiza manao sy traikefa ho ampiarina manoloana ny zava-baovao mifanaraka amin'ny filana sy ny fitaovana vaovao sy ny fomba moderna izay nirahana tamin'ny orinasa Telma tamin'ity androany ity tetsy amin'ny campus Andraharo. Ny androany sakafo izany ny atelier de renforcement de capacité ny sehatry ny serasera eo anivo ministera ihany koa amin'ny ratsamandraika izany hoe oniversité ny centre national de recherche ihany koa ny UST. Amin'izao fotoana izay izay dia mahatratra eo amin'ny enimpolo mahery eo mandray anjara avy amin'ny faritra maro. Ny tanjo amin'ity fampiafanana mandritra ny andro ity fiafana manatsara ny fomba fiasa eo anivon'ny ministera sy ireo ratsamandraika izany hoe ireo ivo toeram-pikaroana sy ny eo anivon'ny université ihany koa ary ireo UST mba ahafahana mamaly izay filana izay efa mivoatra sy par rapport amin'ny teknôlôjia dia ihany koa ahafahana manatsara ny sy mampita ny vokam-pikaroana izay misy eo aminay sy ireo vaovao eo anivon'ny université mba mamaly ny saramabebahoaka ohatra hoe ny tanora ny lehibe ireo opératera ekonomika ihany koa sy aritra roa andro moa ity atrikasa fanamafisana fahaiza-manao eo amin'ny lafin'ny serasera ity izay iarahan'ny ministera ny fampianarana ambony sy ny fikaroana ara-tsiansa miaraka tamin'ny Telma ho an'ny androany. Raha mpitsy kosa dia ito hiaraka amin'ny IUF izay fanamafisana ny fahaiza-manao izay fa ho an'ny orinasa Telma dia vonona hatrany izy ireo amin'ny fiaramiasa indrindra eo amin'ny lafin'ny serasera izay andraketana izy ireo. Mitoko isany famoana ny vokam-pikaroana izay nataon'ny mpianatra avy ao amin'ny oniversite tsy miankina Inspalm. Rehefa totosany tany Ambatondrazaka dia anjaran'ny tetsy akadra mamindray nanomboka izany omaly tatopavao. Mpianatra sage-femme sy infirmier généraliste manodidina ny 50 eo no hanatontosany famoana ny vokam-pikaroana sy rehefa avy nandraty fianarana nandritry ny telo taona teo anivon'ny Université Inspalm Ankadindramamy. Omaly no nanomboany izany soutenance izany. Ya, androany no nanomboka ny soutenance publique teto amin'ny Inspalm Antananarivo izay tao anatin'ny telo taona no nanomanana ireo mpiofana ireo a ary tamin'ity androany ity no manomboka ny présentation ny memoiran'izy ireo izay nahitana mpianatra eo amin'ny 50 latsaka kely eo a ny izy ireo a sage-femme sy infirmiera izany. Eto izay dia manamafy fa ny Inspalm eto Antananarivo dia efa ao anatin'ny fampidirana ny promotion mifondray amin'izao fotoana izao ary amin'ny 12 novembre izao ny rentrée eto amin'ny Inspalm Antananarivo izany. Ao anatin'ny groupe Inspalm moa misy ny atao hoe Parmedical Institute izay mijoro eto Antananarivo izany izay ara-dalàna tsara izany ary manana ny équipanance avec le ministère en fonction publique ary manana ny application izay efa nivoaka efa ela izany. Afa-po tamin'ny fampianarana teo anivon'ny Inspalm ireo tanora nandraty fianarana tao. Soarlala Ema, sage-femme, troisième année, efa misokatra ny fisoratana anarana ho an'ny taom-pianarana manaraka misy ny tolotra omeny ireo izay tonga manatontosy izany dia manasa antsika rehetra izay mpiofana mpianatra nahazo mampaizina bakalôria mba hanatona eto amin'ny Inspalm Ankadindramamy fa mbola misokatra ny fisoratana anarana ary ny fanomezana omenay ho an'ireo tonga misoratra anarana amin'izao alohan'ny fidirana izao dia mbola omenay ny fianandiny ihany ny atsasany ny koa raisiny ihany alohany izany
raha ohatra ka tonga misoratranarana izy a indrindra amin'nytya aloha amin'ny faravolana oktobra itya izany satria manasa antsika rehetra zay azo manotaizana fatamboa mba hitonga isoratranarana fa miavaka nyfamofana atao misy palma satria dia metsy spesialista sy ny reo mpampianatra efa zazalany ary ny stage dia manara ko satria isekoly no manome an'izany stage zany a eny anivonyitarympanjakana rehetra lalam-pifanana sage-femme sy infirmier généraliste no iompana ny fampianarana eo anindrin'ny vondrom-pampianarana INSPALMA ampiarahana amin'ny fampianarana informatika sy frantsay mamempona izany amin'ny 20 novambra izao moa ny fidirana manaraka. Fa entiny anamariana ny fa 7 taona ny tsanganany ny fitezanany herin'ny zatovo malagasy na ny fiezama dia anatanteraka etsika criterium national izay tanterahana etsy amin'ny gymnase Akamaso ny zoma voalohany volana novambra izao. Maro ireo etsika ho hita mandritra izany izay ahitana ny fampisehoana ireo aiady sy kolontsaina ao anatin'ny taranja maro misy ny fiezama. Eo ihany koa ny famaranana ny taranja basketball. Taorian'ny tany Mahajanga ny taona 2020 dia tanterahana eto Antananarivo etsy amin'ny gymnase Akamaso ny criterium national 2024 izay ho tanterahana ny zoma voalohan'ny volana novambra taona 2020 etsika izay fanao ny fiezamana ny fitezana ny herin'ny zatovo malagasy isaky ny 2 taona. Ity etsika ity ihany koa izay entina anamariana ny 7 taona ny joron'ny fiezama izay nitsangana ny taona 8/17 sy arivo. Taranja sikolontsaina mahirin'ny 70 no mandravitra ny fiezama tao anatin'izay 7/70 taona ny joron'izay ka hisan'ny fampisehoana ny 70 amin'izy ireo mandritra io andro ny zoma io. Tanjon'ny fiezama hatr'izay ny hampiroborobo sy anentana ny tanora ho tia sy handala ny fanatanjahantena izay mbola hamafisin'izy ireo hatrany izany. Tanjon'ny fiezama moa izany dia ny hampiroborobo sy anentana ny tanora ho tia sy andala ary mikatroka ny fanatanjahantena sy ny kolontsaina eto Madagasikara. Izay moa izany no atao hoe mampiavaka ny fiezama satria ny fiezama dia ao anatin'ilay atao hoe fédération omnisport et culturel ka miavaka izany a ny fiezama amin'ny zavatra fanohitra an'izao dia anasana antsika rehetrarehetra mba ho tonga soma tsara satria ny fiezama dia tena fitaizana fitaizana ny tanora ho tia an'izay ary manana an'ilay toetsaina hoe tia miraina, tia fihavanana, tia fifankatiavana ary mandala ny kolontsaina sy ny fanatanjahantena. Izay angamba no azoko. Faritra 10 no mandray anjara ao anatin'ity etsika ity izay sy ny fampisehoana haiady sy ireo karazana kolontsaina maro samihafa mampiavaka ny Madagasikara. Fa eo ihany koa ny lalao famaranana, ny lalao basketball ifanandrina ny ranomafana sy ny faritra Analamanga. Mahatratra hatrany amin'ny 200 sy ireo arivo moa ireo mpandray anjara ao anatin'ity etsika criterium national 2024 ity. Manatanteraka ny zoma fa 1 novambra ho avy izao io manomboka amin'ny 6 ora. Ny fisotrin'ny raharaha moa amin'io voalohan'ny volana novambra io izany a dia ao ilay ouverture officielle izay atrehiny ireo manam-pahefana vao ministera ny avako ny fiezama sy ireo olo manan-kaja maro sivily sy miaramila izay nasaina ho tonga anotona izany. Aorianan'izany a isy ny filatroana izany, aorianan'ny filatroana dia isy ny fandraisam-pitenenana izay ho ataon'ireo manam-pahefana sy tompona andraikitra ao anatin'ny fiezama izany. Aorianan'izay a dia misy ny fiatoana kely a dia roso avy an-trano sika amin'ny finale ho an'ny basketball zany. Aorianan'izay a dia ho anelanelan'izay dia isy ireo fampisehoana ihany koa izay aiady malagasy, kolontsaina malagasy ao amin'ny culturel zay dia ao ny vakodrazana, ny dihy maro isan-karazany sy ireo taranjam-panatanjahantena aiady malagasy ankoatran'ny ara-martiaux sy ny sport de combat izay mandrafitra an'izany fiezama izany. Faritra Analamanga, Itasy, Boeny, Aloatra Mangoro, Atsinanana, Haute-Matsiatra, Moromanisa, Ava, Diana ireo ny faritra 10 mandray anjara ao anatin'ny etsika izay misy ny fiezama ihany koa fa ezana ny ampivelatra ny fiezama ao anatin'ny faritra 20 raha ny nambaran'ny mpitantana hatrany.
mahakasika ny mety ho toetry ny andro kosa indray dia efa miditra tsikelikely ao anatin'ny fotoam-pahavaratra isika amin'izao fotoana izao. Tsy hisy tranga miavaka mety hanovan'ny firafitry ny toetry ny andro eto Madagasikara amin'ity herinandro ity araka nitatitra avy amin'ny fohibe mpamantatra ny toetry ny andro. Tombanana azo vahana amin'ny ankapobeny ny orana tandrifindrahona ary raha hikotroka indraindray noho ny fandalovana rindrindrahona misesy ao atsimon'ny nosy. Isy orana tandrifindrahona andalo any amin'ny tapany atsimo ny Alarobia. Omaina kosa anefa izany hatrany amin'ny farany herinandro. Tombanana hitoetra hatrany ny orana tandrifindrahona mety arahinkokotroka ho an'ny ilany andrefany afovoantany sy ny atitany andrefana indrindra ny tolakandro. Hitatra amina toerana maro amin'ny afovoantany izany any amin'ny faran'ny herinandro. Omaina ny andro amin'ny ankapobeny any amin'ny faritra sisa. Manodidina ny 7 ambin'ny folo ka hatramin'ny 25 degre selsius ny maripana ny maraina ary eo anelanelan'ny 25 sy 7 amby 13 degre selsius ny tolakandro. Asaiko kosa indray anao izao anaraka ireo vaovao tapatapany izay nisongadina tamin'ity androany ity. Mandray anjara amin'ny Global Leadership Forum 2024 ny teratany malagasy rakotony iray ny tokiny anisany mpisitraka ny vantsim-piofanana Eofremo izy. Mpiofana 2 amby 70 samy manana ny maha izy azy avy amin'ireo firenena mpandray anjara amin'ny fiofanana Eofrey no hivondrona mandritra io fionana io. Olona iray no namony ainy tamin'ilay lozam-pifamoivozana tany ankatrokatroka andrika R2 omaly. Nisongona fiara iray teo alohany ilay taxi borosy kanjo ny fanena tamboka tamin'ilay fiara 4x4 ka tsy hafa ny alintsony ny mpamily. Nahazo fahafahana vonjimaika ireo dokotera tao amin'ny HRA voaroroa tamin'ny fahafatesana zazavavy Enton taona ny volana jona teo. Antony ny torin'ny fianakaviana ireo mpitsabo ireo ny tsy fanajanany jeune na ny fihinanana sakafo adiny enina mialohan'ny andidiana olona satria raha tamin'ny 5 arivo ity zazavavy ity no ny sakafo farany dia tamin'ny 10:30 ora alina dia efa nodidiana ary nipotikanina ny hoaniny no nahasepotra azy sy nitarika ny fahafatesany. Renim-pianakaviana 30 taona matsitra drano main'ny herinaratra mahatratra 50 sy 300 volta tao amin'ny kommuna Alatsinainy Ambazaha ny tolakandro ny sabotsy teo tamin'ny 3 ora tolakandro. Anisan'ny sehatra manokatra varavarana ho an'ny fanatanterahana ny nofinofin'ny rehetra ny banky BMOI. Ho an'ireo maniry tia hananatra amin'ny fonenana dia isany manana tolotra ho an'izany izy ireo amin'ny alalan'ny Crédit Immobilier Faniry izay nanomboka tamin'ny 2 septambra ary tsy farana ratsy ny 5 novambra izao. Afaka atao mifanaraka amin'ny fidiram-bolan'ny tsirairay ny fametrahana azy ary mifanaraka amin'ny filan'ny mpanjifa. Namoraina ihany koa ny sarany fikarakarana ny antota taratasy rehetra. Nandray anjara tao anatin'ny hetsika ho an'ny trano fonenana na Salon International de l'Habitat andian'ny 5 novambra no karakarain'ny Forelo Expo nandritra ny 4 andro izay ny farana ho malalady moa ny BMOI. Iny fanadiadiana iny ihany koa tompo klasy tompoko vavy no entina mamarana ny fotoana ny fampalalam-bavao tamin'ity alina ity. Ankasitrahana hatrany ianao manaraka izany hatramin'ny farany feloma tompoko. Inona nataonao ramose? Tsy amin'ity fa amin'ilay Hope Baby. Hope Baby, nanolotra anao teo. Université GSI Master Antananarivo vous propose ses filières. Nanolotra anao teo.